Geja! Tantara nosoratan'i Noro Lalaina. Manahoana mama? Nampiantso ahy hono ianao? Ie! Tena nampiantso an'lah mihitsy le za ka. Ah, ka ahoana izay ry mama? Zao lesy a! Aza atao hoe manery an'lah raha mamboraka ny hetahetako a! Hoe? Hitan'lah le Jacques. Aha. Efa manomboka mihaosa aho zao a! Sady efa miha mahazoazo taona rahateo. Maniry mafy aho lesy mba manambady am'izay ialahy alohan'ny hikipian'ny masoko a. Tiako ery zao zany ahita ny zafikeliko zany ko. Zany a. Sady ela rery anie mba any zanako le Jacques e. Ka le olona alaina vady mihitsy anie ry mama no tsy mbola misy e. Sa i mama mahita ho aka? Fa hisitraka ka. Hisitraka hoe e? Aa, angaha tsy dia lahy izy iny? Sakaiza fahazaza lany e izy iny e. Sady mpinamana akaiky nareo no tsy mba mifankafoy izany mihitsy. Ny ray aman-dreny roa tonta rahateo koa mifandray tsara. Tena mifankahazo tsara. Tovovavy mendrika no sady tsara fitondran-tena. Izay no fahitako azy iny. Sady tsikaritro fa tena tia lahy ange izy iny ry Lezaka e. Ka ahoana ny hevitry lany amin'izay? Marina tokoa izay ry mama fa saingy tsy afaka ny hanambady an'i Sitraka aho. Fa ahoana ka? Satria tahaka ny anabaviko ange no fandraisako azy iny e. Eritrereto tsara aloha e. Tena tiako sy ankasitrahako raha i Sitraka no vadin'lah. Aleo dinihana tsara aloha le mama. Ie. Toa ireny akoho kely nitsipazana fotsimbary ireny aho raha nilaza tamiko Zaka fa hampiakatra ahy ho vady izy. Ary tokony ho atao atsy ho atsy ny raharahanay. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Tanteraka ihany ny faniriako. Mpinamana fony fahakely izaho sy Zaka. Tamin'izany no efa nitsiry ny fitiavako azy. Feno dia feno ny foko. Safotry ny hasambarana. Latsaka tanteraka ato anatiko ny fitiavana azy. Tsy andriko ery izay hahatongavan'ny andro malazanay. Indrisy anefa, tsy miposaka akory ny masoandrom-pahasambarako dia dia rakotra zavona mainty makadiry sahady, folaka an-datony ilay amin'ny malalako. Maizina amiko ny tany aman-danitra. Tsy te hiaina intsony aho. Tsy ao mihitsy ange ianao izany ry Seheno e! Marina raha hisy asa ho vita indray eny io. Ha! Fa misy inona e? Ah! Sambatra loatra ry Rivo a! Tahaka ny tsy ety an-tany. Fa ahoana? Izay niainan'ireo mpifankatia hafa no tsy hitako. Fa ny azoko lazaina dia hoe tonga tany amin'ny fara-tampon'ny fitiavana ny anay e. Tsy azoko. Toa satriko foana ny tsy hanao na inona na inona fa hamisavisa ireo ora mamy rehetra niarahanay. Lalina indray izany an! Hum, kanefa tsy maintsy miverina eto an-tany ianao ko. Miatrika fiainana fa tsy vitan'ny nofinofy ange izany fiainana izany e. Eo moa Rivo a! Mba mianta aminao andro any. Eny e, za ange moa manampy anao foana e, saingy hodianao tsy hita ny fitiavako anao ko. Fa impiry averiko aminao ary fa efa manana olon-tiana aho e! Sady tsy haiko izany mampirafy izany ka! Tokam-po ohatran'ny siny anie aho Rivo e! Fantatro tsara hoa izany fa ny foko no tsy mahay mionona ko! Reno a, mbola miandry sy manantena anao nge aho e. Ah, mba iza loatra koa ary izany bandy izany e? Za koa nangataka andro ela loatra vao sahy namboraka ny fitiavany tao am-poko tamin'ny seheniko. Saka malalako, Saka, tonga indray aho mamangy anao. Malahelo aho izany nilaozanao. Tsy mety afaka andro mihitsy anie aho e. Tsy hitako izay antony hahavelomako tsy eo anilanao. Fantatro fa tsy hamaly ahy mihitsy ianao. Andao hanao indray aho hifenjifenjy eny rehetra eny. Sitraka! Ahoana Neny Rasoa? Nieritreritra aho anaka fa tsara raha mandeha miverina any an-drenivohitra ianao. Mijery zavatra hafa ho atao mba entina ho hanatsarana ny fiainanao. Fa maninona no roasinao ry Neny Rasoa? Tsy mandroaka anao aho anaka. Tena sanatria anie izany. Koa maninona no asainao miverina any an-drenivohitra? Fantatro fa Malahelo ianao saingy toy ny fiainana anaka tsy mety ty ataonao mamangy fasana isan'andro ty. Ka be dia be ange ny resaka mbola tokony hifanaovanay e! Tsy ampy mihitsy ny fotoana niarahanay dia lasa izy. Ianao ve mihevitra fa reny olona rehetra namoy ny havany ireny dia Afaka mifampiresaka talohan'ny fahafatesana. Misy aza ange ka miala vao mangiran-dratsy andeha hiasa de tsy miverina velona intsony e. Vatana mangatsiaka sisa no tonga ato an-trano. Avy toy mpangalatra nefa fahafatesana anaka e. Tsy mampiomana anao akory. Ary tora-pato avy any an-danitra izy io ka izay voa dia tsy afa-miala. Ka mafy loatra no sady tsy nampoizina ange ilay izy ry Neny Rasoa e! Eny e! Fa tsy maintsy manaiky isika. Ary ny fiainana dia mandroso foana. Tsy azo atao ny mihemotra fa raha tsy izany dia ho taraiky eo aho. Izay mitraka mpandresy anaka. Fantatro fa olon-kendry loatra ianao ry Neny Rasoa a! Na ny hamalivaly anao aza tsy ho vitako. Rahampitso ihany aho dia hanainga hihazo ny renivohitra. Tsy hahasakana tsy hamanga fasan'ny zaka ny elanelan-tany. Seno a! Seno a! Seno! Oay! Rivo! Ianao koa dia manapaka lalan-drà a! Ka ho tohizako ary ve? Aza mba miadaladala re ry Rivo a! Ka efa tonga saina tsara ve sa mbola eny amin'ny volana ianao e? Eshi! Teto foana re za fa averinao fa ho aiza? Avadio hafa ny resaka fa mitady hivilana indray izy izany. Ianao ange ry Seheno ka verivery saina mihitsy hatramin'izay niarahanao tamin'izany bandy izany e! Ny asa amin'izay tsisy mandeha amin'izay laoniny. Ha! Raha tsy nisy ahy mamita ny anjara asanao angamba hay efa voaroaka ianao hatrizay. Marina moa. Aoka re ry Rivo fa tena tiany izaho e! Mino aho fa mbola hitombina tsara ihany ny saiko e! Aza matahotra ianao fa na izany aza misaotra betsaka amin'ny fanampianao ahy re ry Rivo a! Eh, tsisy isaorana re ny amin'izany ry Seheno a! Izaho koa moa ho aiza tsy ho eto ihany e! Ah, porofom-pitiavana daholo ireny rehetrarehetra ireny. Ary hono an? Mhm, ahoana izay? Rahoviana hoa zany lery mba ho entinao miserana mankaty e? Mba hifandombera kely aloha izay mitsam. Inona? Ianao izany ange dia mitady aretin-tsaina e! Hatray. Raha filahako ve dia tsy ho fantariko ry Seheno a! Aza maika fa mbola fantatra azy ianao e! Sady izao ataovy ao an-tsainao ao a! Mpiara-miasa amiko ianao no namako akaiky, famborahako ny tsiambarateloko. Tsy mety amiko ny hoe ianao hirafy amin'ny olon-tiako izany e! Ka le fitiavana ange ry se no tonga ho avy ato anatiko e! Fa tsy hoe efa naniko. Nitsiry dia namololona avy eo ary ny tena raharaha dia lasa miboiboika tsy hay tohaina le izy. Ary tsy tadiko ny mahita anao mijaly ka. Fa iza anefa no milaza aminao fa mijaly aho e? Ah, tsy misy ka. Fa ny fahitako anao sy ny fihetsikao no ahatsapako an'izany. Ah, zay aloha fa maika aho ka. Veloma ianao Rivo a. Maika hamonjy an'ilay Rivo e. Ndry, tsy nenoiny intsony fa avy izy dia nirifatra marina. Eh, veloma akia ry Neny a. Za mbola saika hanatitra azy marina. Efa ho herinandro no nahatongavako teto an-drenivohitra nefa tsy mety very dia mihitsy aho. Malahelo mafy an'i Zaka aho izany. Te hamangy ny fasany foana. Leo miaina ka tsy te ho velona intsony. Amin'ny valo latsaka folo izao kay. Marina tsy tena ho tara aho amin'ny raikiraiky eto e. Ah, koa ty fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra ity kay. Izay no fanovà an! Aleo somary mandeha mafimafy kely fa vao malalaka ny lalana ka. Ohatry! Iza koa ary ity sipa misosososo miampita tsy mahalala izay alehany ity? Aza mijery fiara mihitsy fa avy hatrany dia miampita. Loza marina saika voadona ilay tovovavy. Eh eh, soa fa tsara frein. Na izany ary, aleo hijerena izy teo. Tena torana ity marina. Andraso bataina ato anaty fiara aloha. Aleo aloha kosikosehana ny tongony sy ny tanany. Eh, zay, zay fa mihetsika ihany. Zay. Nanahoana ianao izay ramatoa kely? Oay, fa aiza izany? Fa maninona eto aho? Ah, saika voadonan'ny fiara ianao teo. Taitra tampoka ianao dia torana ko. Ay, neveriko fa tsy ety an-tany intsony aho. Nanantena ery aho hoe zaka ianao. Hay olon-kafa. Ohatray. Tantara inona indray ary ity manoloana ny lahy ity ry Rivo? Tsy azoko. Tsy mbola miverina tsara angamba ny sainy fa aleo aloha kopakopahana kely. Zay. Azafady. Mahasosotra aty ianao. Maninona? Fa maninona anao aho no sakananao ny tsy hihaona amin'ny olon-tiako? Fa inona re ty ry lanitro? Ah, tsisy azoko mihitsy ramatoa kely e. Aleo handeha fa tsy ho azonao ny tiako hatongavana. Za ve ny adala sa ty vehivavy ty no indrakondrahana? Lasa ndritona izy marina. Hum, aleo arahana ihany sao manino maninona any iny ka. Toa ohatran'ny tsy normal mihitsy ny fahitako azy ty. Azafady kely ange e! Mademoiselle! Azafady kely. Eh, hono hoa, iza raha tsy mahadiso? Aleo ateriko ianao fa tena mbola hitako tsy salama mihitsy ianao an. Aoka amin'izao fa tsy maninona e. Misaotra betsaka ny fandavan-tenanao. Sady tsy azonao mihitsy ny mahazo ahy. Sur an'izany ve ianao? Ie. Ohatran'ny olona adala ny fandraisan'ny olona rehetra ahy. Ah, eo ange ianao e. Za ange vonona hihaino anao ary hanampy anao e, raha sitrakao. Fa tonga dia esory ao anatinao fa tsy vahaolana velively ny famonoan-tena. Ka tsy eo aminao ilay toerana dia moraina ohatran'izany fotsiny. Ao ve fa ny afaka mihaino anao nge aho e. Tsy hanao marina ny lelo dia ahisiany hoy ianao. Eh, hitanao, matoa misy ny olana dia efa misy ihany koa ny vahaolana fa tsy misy an'izany tsy azo vahana izany re e. Fa miankina amin'ny tsirairay moa io. Sao ary ianao mihevitra fa ireny olona maro be mifanena aminao eny an-dalana ireny ka tsy misy manan'olana na dia iray akory aza? Eny fa na dia za zao aza dia mba manana ny olana mianjady amiko koa nge aho e! Saingy tsy nataoko hahakivy ahy ary tsy ho entina amin'ny famoizam-po akory izany e! Saingy tsy mbola nisy nahita ny ody faty. Jesoa kosa akia efa naharesy ny fahafatesana. Ka aiza ary izany Jesoa izany amin'izao fotoana izao fa tena mila azy aho e! Malahelo mafy ny olon-tiako aho, natelin'ny fasana sahady nefa mbola vao saika hanorina tokantrano izay. Ah, izay vao azoko ny mahazo anao. Za tsy dia havanana loatra amin'ny resaka soratra masina fa Ny torohevitro aminao an. Mhm. Tsara raha manatona ray aman-dreny ara-panahy ianao. Jereo fa mivadika amin'ny teny nomenao sahady ianao. Mhm. Sanatria dia sanatria anie izany ramatoa kely iza moa raha tsy mahadiso? Sitraka. Ah, faly mahafantatra an'i Sitraka, za kosa ny Rivo. Faly mahafantatra anao. Mhm. Ah, mbola hamafisiko foana ny teniko hoe vonona hanampy anao aho. Fa le mamaly ny fanontanianao no tsy vitako sao miteniteny foana eo ko. Tena ilaina ange ry Sitraka ny mifampiresaka sy mifanerasera aman'olona e. Indrindra amin'izao toe-javatra mahazo anao izao. Mila avoakanao izay mavesatra rehetra any anatinao. Ary tsy afaka mandroso mihitsy ianao raha vao mijanona ela be ao anatin'io fahoriana io. Mila mamadika tantara ianao satria ny maty tsy hiverina intsony. Izay mihitsy ilay tsy vitako. Hitanao? Eto aho namanao e. Vonona ny hanampy anao aho. Olona tsy fantatrao akory aho dia hisahirananao. Ka efa fantatra ianao izao ka. Sady izany e, mbola mitady namana rahateo e. Efa tonga ary Rivo fa misaotra betsaka. Raha sitrakao aleo tohizana amin'ny manaraka ny resaka fa tena marary be izany ny lohako. Velomy Rivo. Veloma ianao. Fa toa tara be ianao androany ry Rivo vao tafiditra ny birao a! Fa mbola taiza ianao? Ah, tsy salama akia za ty ry Seno e. Tena voatery nandeha dokotera mihitsy. Efa niantso an'i Tale ihany aho. Tena marary marina ny fahitako anao Rivo a! Ohatran'ny lasa saina izany fa tsy toa ny isan'andro. Ah, eh, tsy maninona akory fa mandalo fotsiny angamba ity mahazo ahy ity ka. Adray, ianao no manao ahoana ry Seno? Efa aty ambonin'ny tany sa mbola eny amin'ny volana? Kay. Eshi! Moramora Rivo sao misy maheno eo izany a! Maninona? Za zao saika hiangavy anao raha afaka misolo ahy ianao fa handeha dokotera fa atoandro aho vao mandeha makany e. Ohatray? Fa ahoana? Misy tsy metimety nga CM sa? Hatray? Ary ianao hitako miha-mahia e. Tsy vitan'izany fa. Ny endrikao sady malahelo no miady saina mafy. Aiza koa e? Hitako. Mba mamorona koa ty ianao ka. Zany koa ve dia ho foronina ry Seheno a? Izay hitan'ny masoko no teneniko. Sady ianao ohatran'ny lasa tia manafinafina amiko an. Za nga moa tsy famborahanao ny tsiambaratelonao indray e? Aa, aleo amin'ny fotoana manaraka no miresaka an'izany Rivo a! Ah, sady za koa mbola kamo be hiresaka an'izany e. Eny ary ko. Tandremo ary andrasana efa grave be tsy ahitana vahaolana intsony an. Fa hono? Ah, ahoana izay Rivo? Raha mampijaly an-dry sahady izany bandy izany an. Aa, tsy mampijaly ahy izy e. Zay roa kely aza mifankatia be ko. Kanto ohatran'ny mifanohitra amin'izany ny tsapako sy ny hita amin'ny masoko. Ny anao kosa efa tsy fitiavana an'ilay olona miaraka amiko dia foronina ao daholo izao rehetrarehetra izao. Eny e, aleo aho tsy hiteny betsaka fa sao mitomany eo ianao ko. Fitiavako anao ange no mahatonga ahy manontanintany foana ry Seheno e. Eny e, fantatro izany Rivo a. Amin'ny fotoana manaraka tsika miresaka an'izany e. Kony a! Eny indray ary ko. Antsoy aho rehefa avy any amin'ny dokotera ianao fa ateriko ianao an. Sa mitsena anao lery? Aa Rivo a! Izany koa ve dia mbola ampahafantarina anao e? Efa miandry ahy ihany izy fa misaotra betsaka re a! Ok ary e! Mangatsiatsiahy ndry e! Misaotra ô! Tsy fantatro koa izay mahazo ahy aty ka. Ohatran'ny lasa any misitraka foana ny eritreritro. Ohatran'ny tsapako mihemihena ny fitiavako an'i Seheno. Inona moa no maharatsy an'izany e? Seheno efa manana ny olon-tiany rahateo. Sitraka koa tsy ratsy a. Tovovavy tsara tarehy tahaka an'ireny dia saika namono ny tenako. Hmm, aleo aloha hiasa fa za koa ity toa variana mamisavisa ny seheno sy sitraka eto. Marina tsy hivaha eto ny farako. Ah, rehefa mirava rangahy dia ho any amin'ny sitraka. Dia ho entiko mandeha restaurant izy raha mahazoto. Sitraka! Sitraka! Ao ve e? Oay, Rivo! Ahoana? Manahoana Sitraka? Tsy vita akory moa ny arahaba dia fanontaniana ny anao no tonga voalohany. Hay, azafady, manahoana Rivo? Salama tsara fa misaotra. Nanahoana ianao izay? Efa tsy dia maninona intsony aho fa misaotra betsaka. Hay kosa! Mandrosoa Rivo fa toa variana eto am-baravarana eto fotsiny tsika. Handroso tokoa moa izany. Mahazoa toerana e! Ehe, misaotra. Miala tsiny fa somary mikorontana ato amiko. Izaho koa efa ela no tsy nandray vahiny. Ny tena marina tsy teto foana fotoana naharitra. Trano fivantanako ity rehefa hoe miakatra aty an-drenivohitra aho. Izany an? Fa taiza foana ianao no mipetraka ry Sitraka? Tany ambanivohitra tany. Ambanivohitra? Ie, mamboly sy miompy ny fiveloman'ny ray aman-dreniko. Tato ihany koa aho no nipetraka fony mbola nianatra e. Rehefa vita ny fianarako momba ny fitantanana dia voatery nisolo an'i Dada teo amin'ny fanondranana sy fitantanana ireo vokatra miakatra sy ny fanaraha-maso ny zavatra rehetra eny ambanivohitra. Ah! Dada rahateo nanomboka osa sy tsy salama. Hay va re e! Tsy nampoiziko hoe zanaka tantsaha mihitsy ianao ity. Fa satria nahoana? Hum, na ny bikanao na ny fianjaikanao dia tsy ahitana taratra an'izany velively an. Ohatran'ireny hoe mponina eto an-drenivohitra ireny no fahitako anao. Ohatran'ireny zana-javatra ireny mihitsy. Ianao ity Rivo dia mba be lazao eo. Marina ange izany e. Avadio ny resaka fa loza anao manatsafa ahy eto. Azoko fantarina ve ny anton-dianao? Hay ve, voalohany aloha an. Mhm. Hamangy anao sy te hahafantatra ny fahasalamanao aho. Ny faharoa an, saika hanasa anao aho raha mazoto ianao e, hiaraka hisakafo tsika dia avy eo tohizana hijery cabaret. Ny andro ange zoma rahateo ry sitraka e. Ahoana, afaka ve ianao? Ah, ny tena marina, ny tena marina raha ho afaka amin'izany aho. Izany ve? Dia ahoana re izany e? Mikasa handeha maraina ho any ambanivohitra aho. Eny ary e! Fa mety ve raha miara-misakafo vetivety ary tsika dia ateriko ianao avy eo e? Afaka mitondra anao maraina koa nge aho e! Mba hitako koa amin'izay ny any aminareo. Ok aloha ka, aleo amin'ny manaraka Rivo a! Ohatran'ny tampoka loatra, tsy vonona amin'izany mihitsy aho. Matetika ange ry Sitraka tsy tanteraka foana ny fotoana raha vao iomanana be e! Le programa tampotampoka foana no tena tsara an! Miala tsiny aho Rivo a! Tena tsara be le programa tianao hitondrana ahy. Hitako. Saingy ny saiko mbola tsy manaiky, mbola misaona ny foko Rivo a! Mbola misaona? Eny ary e! Raha izay indray dia tsy hisisika handresy lahatra anao aho saingy aza dia mijanona loatra ao anaty haizina ao re fa tsy mahasoa anao nge izany e! Ny fiainana mantsy dia mitohy e! Ary tsika olombelona mila mandroso n'inon'inona mitranga. Eh, tsy sanatria akory aho manamaivana ny zavatra nitranga taminao e. Misaotra betsaka Rivo a! Misaotra amin'ny teny tsy misorona. Aza matahotra ianao fa hiezaka aho. Za rahateo efa nahazo namana anao. Ok akia Sitraka, tsisy fisaorana e, fa aa hangata-dalana amin-dry aloha ka, ndeha hamonjy an-dry zalahy. Ndao ary ianao e, dia mirary ambiance tsara be e. Eh, misaotra. Ah, ndray ity laingako. Raha mba fantatr'i Rivo moa fa andeha hamangy ny fasan'i Zaka aho rahampitso. Izay no antony tsy arahako aminy. Dia tena olona adala tokoa ve ary aho? I Rivo olona velona manoloana ahy sady taviny no volony no azoko ianteherana. Dia aleoko ihany mamonjy ny efa maty tsy azoko antenaina intsony. Tena mbola tsy mety adiniko ianao Zaka. Mbola tia anao aho. Mila mahita ny fasanao aho e. Mila miresaka aminao aho. Aza kivy letsy ialahy ry hoa. Ampiantsika izy e. Tsy maintsy sintomintsika ao anaty haizina ao sitraka. Tsy avelantsika ho rendrika ao izy e. Ah, Seheno, tonga soa. Ataoko fa mbola tsy miasa ianao androany ary ko. Ah, ah, efa miasa aho ka. Za angaha moa marary ka. Ka inona fotsiny ny antony nandehananao dokotera tamin'ny zoma raha tsy narary ianao? Hay ve e, shi! Tsy manin tsy maninona aho hozy ny dokotera e. Reraka fotsiny. Fa ny fahitako anao aloha dia reraka hatramin'izao fa sady. Tsy vitan'ny reraka an, fa hita mihitsy hoe olona miasa saina mafy. Fa inona ny olana e? Se, zarao i raha mama e. Rivo a. Ahoana? Rivo a. Ahoana izay se? Aleo aloha anà rery le izy e. Aza mbola idirana mihitsy. Ka tsy zakako ange ny mahita anao ohatr'izao e. Inona fotsiny no mampinamana ry Feno raha tsy afaka hifanohana sy hifanampy e? Rivo a. Hum? Marina daholo izany rehetra izany fa aleo aloha amin'izao mihitsy e. Aleo alaminay roa irery fa olana misy eo aminay anie ilay izy e. Eny indray ary ka. Aa, fa tena tsy zakako marina ny mahita anao tahaka izao e. Tena marina e. Aleoko ataoko mahita lery raha toa ka mbola mitohy maharitra izao ka. Eny ho'a. Raha te hanampy ahy ianao dia eto mivoaka kely aho rehefa mirava isika mba te hanarinary dia kely aho e. Hay ve, à vos ordres mademoiselle. Za indray ve dia ho lavina e. Izay tianao aleha rehetra mihitsy, alehantsika daholo. Fa hono an? Hoe ahoana izay Rivo? Ka tsy mamonjy an'i Lery tahaka ny isan'andro izany ndry. Avelao izy ho any fa za foana ve miasa saina miandry sy mirotoroto hamonjy azy e. Tena tiako be kosa izany fisainan-dry izany an. Ah, bandy koa nge akia mba mila filahana kely ihany e. Zay ianao zay Rivo a. Ka aiza ny toerana tianao hitondrako anao ry se? Toerana mangina, feno zava-maitso sy voninkazo. Mahita ve ianao Rivo? Andraso ary aloha hieritreritra kely aho. Andraso fa hitako ny toerana hitondrako anao ary. Mino aho fa tena ho ankafizinao an. Waouh! Tiako izany toerana hitondranao ahy izany a! Izany a! Tsy nampoiziko hahita toerana tsara toy izao ianao. Sady ilay izy tsy mivoaka lavitra ny tanàn-dehibe akory. Ka izay mahasambatra anao ange no ataoko ry Seheno e! Misaotra betsaka Rivo a! Seheno a! Afaka mizara ny tsiambaratelonao amiko amin'izay ve ianao ity e? Fantatro fa tsy hanaiky mihitsy ianao raha tsy hilaza aminao ny marina aho. Mitoe-jaza aho Rivo a! An? Izany ve? Dia ahoana hozy lery? Ha, tsy mbola fantany izany e. Fa ahoana kosa e? Vaovao tsara be aminy ange izany e. Tsy mbola nisy fotoana nahafahako niresaka taminy re a. Eny ary ka. Efa manomboka mirotsaka ny fanala fa aleo amin'izay ianao aterina mody sao marary eo ko. Sady ianao mavesatra. Rivo, hatramin'ny nahalalanao fa mitoe-jaza dia toa lasa niova be ianao fa ahoana? Dray, niova ohatry ny ahoana koa ry Seheno a? Lasa tsy be resaka intsony, mangingina. Efa zatra nisangisanginao aho ka lasa hafahafa rehefa tsy manao izany intsony ianao e. Eh, tsy miova izany ny fitiavako anao e. Na bevoka aza ianao. Namako foana re ianao e. Tiako foana ianao. Mampionona ny tenako aho. Indray aho ko. Aleo ekena mba tsy hifandirana e. Fa za mahafantatra anao tsara Rivo a. Misy zavatra hafa ihany koa fa tsy te hiteny amiko ianao e. Fa misy inona hoa? Eh, izany hoe ahoana re eh? Eh, misy sipa izay ihany ry Feno a. Eh, mitady ho tiako ilay zanak'olona. Marina ve? Hein? Manomboka oviana izany? Hoe vao haingana ny fankahitanay. Ah, izany hoe mbola mpinamana moa izany izay hatreto fa izy koa mbola manambady matotoako. Ah! Aza miteniteny foana Rivo a! Ka izany no marina ko. Manambady matotoa ahoana koa e? Mahatapoko hono ilay bandy saika haka azy ho vadiko. Dia mbola taraiky ihany ny fony sy ny sainy. Hany ka ohatran'ny mbola tsy miraika amiko ilay izy. Izany ve? Ah. Tena mila ny fanampianao tokoa ange ary ry Hena e. Andao izy angaha ampiantsika hiala ao anatin'io geja mamatotra azy io a. Dia ahoana ohatra ny fomba hanampiantsika azy e? Hevitro ity raha mety. Afaka mandroso soso-kevitra ihany koa anefa ianao. Alefaso aloha ny anao anio ary e. Izao no izy, taomintsika izy hiala voly, hijery fety, hijery cinéma, mandeha restaurant, mitsangatsangana sy ny sisa e. He, ianao irery ihany dia mahavita an'izany Rivo a. Ka le zazavavy ange ry se no irony zazavavy maontina be sy hendry be irony e. Mino aho fa raha ianao vehivavy no miresaka aminy na hoe tsy zahay sy izy irery no miaraka dia mazoto izy ko. Ah, zay vao azoko. Hein. Ah, andao ary fa hanampy anao za e. Rahoviana no atombontsika ny mission antsika? Ka na rahariva ihany aza dia efa mety sa sao dia mba maika hamonjy an'i Lery indray ary ianao ity? Afaka re za ry fa aza manapatra ny fahasarotam-piaronao eo ianao a. Ok. Raha mba fantatro aho mantsy Rivo a. Ho any izany tsika rahariva a. Maika be mihitsy ianao izany a. Aha, aha, ka velezina ny vy dia mbola mafana sao lasan-dry zalahy tahaka anao eo koko. Ianao koa izany. Dre, fa inona koa ty mampisento an'i Seheno e? Ah, ah, tsy misy inona ka. Eo indray ndry a. Eo manafikafina eo ihany no mahavoa anareo taona. Eh, avelao re za no any fondaontsika hamonjy ny namanao a. Mody akia Sitraka a! Sitraka a! Rivo, mandrosoa. Aa, ndroso tokoa moa izany. Nitondrako namana vaovao be ianao a. Izy no Seheno mpiara-miasa amiko izy e. Sady mpinamana nizara ny manta sy ny masaka tamiko. Faly mahafantatra an'i Seheno. Za koa torak'izay Sitraka. Eh, izy no Sitraka ry Seheno a. Inona no arosoko anareo? Misy kafe ato dia misy jus naturel koa. Ny ahy kafe izao no mety amiko raha ry ny an'ise iny no tsy fantatro. Ny ahy angamba ataovy ranom-boankazo fotsiny e. Avelako eto aloha nareo fa andeha hikarakara an'izay any an-dakozia vetivety aho. Ianao koa dia efa misahirana re ry Sitraka a! Tsy olana mihitsy izany e! Zavatra efa misy ato amiko izany fa arosoko fotsiny an! Tsy mamorona akory. Ah! Dray, ary inona ity mahavariana anao ry Seheno? Ah, ireto sary mipetraka amin'ny rindrina ireto e! Maninona ry Seheno? Misy olona fantatro eo amin'ilay sary. Izany ve? Iza amin'ireo ry Seheno no fantatrao? Tsy dia ela aho e, mazotoa homana. Andao ary aloha hifandona vera kely tsika e. Ho ela velona. Ho ela velona. Ary maninona ianao ry Seheno no toa maloka tampoka teo a? Tsy salama angaha ianao ity? Ah, ah. Maninona? Tsy izany fa misy olona fantatro eo amin'ilay sary amin'ny rindrina io e. Iza amin'ireo? Ity manao lobaka manga kely ity. Izy no Zaka, le saika ho vadiko, saingy maty tampoka izy dia tsy tanteraka ny anay. Ah! Ohatray, toran'ity marina. Aseheno. Naninona tampoka teo re ianao e? Ampio ary sitraka. Ao. Eh, hibata sy hikosoka ny tanany. Eh, Zaka. Zaka malalako. Ohatray, marediredy marina sy heno. Lozako marina. Tahaka izay tsy nentiko taty ianao raha raha tsy nahasalama anao ny taty ka. Maty Zaka Rivo a! Fa iza le Zaka e? Ny rain-janako e, le olon-tiako. Ah, oh, ah, tsy azoko ka. Eh, diso kosa angamba ianao fa za Zaka no saika hivady. Efa eo am-panomanana ny raharahanay izay no voan'ny accident izy dia maty. Eh eh, milamina aloha nareo ka. Efa maty za ka dia zay zany. Zay zany ve lefa le bandy vonjenao? Mampirifatra anao isaky ny rava ry seheno? I Zaka ihany e. Maizina amiko mihitsy koa zany tantara zany ka. Ianao koa ve zany manambady matotoa ry seheno a? Efa ho herintaona no niaraka izaho sy Zaka. Farany teo nilaza tamiko izy fa handeha hanao mission any lavitra be. Dia somary haharitra ny fiverenany. Sarotra ny réseau any ka isaky ny hariva izy vao miantso ahy e. Ilay telefaonina fixe foana no iantsoako anao hoy izy ary aza miantso ahy fa tsy hahazo ahy mihitsy ianao. Izay no mahatonga ahy mihazakazaka ohatry ny adala isaky ny mirava hamonjy ny antson'i Zaka. Raharaha koa izany ka. Dia impiry nahazo azy izany ianao? Indroa teo angamba dia tsy nisy intsony e. Menatra be ary Rivo a. Dia mody adala hoe mamonjy an'i Zaka foana. Fa sady mbola nanantena an'i Zaka hiantso ahy foana koa e. Nampirafy antsika roa vavy izany Zaka. Ity hoy izy ny mission farany ho ataoko dia tsy handeha intsony aho fa mijanona eto an-tanà foana. Rehefa miverina aho atao ny raharahantsika, kinanjo moa tsy miverina intsony izy. Eny e, fiarahana madio no nisy teo aminay sy Zaka. Tsy te hanome alahelo an'ny reniny izay efa antitra izy dia notanterahiny ny fangatahan'ny reniny. Tsy misy nafeniny tamiko ny resaka nifanaovan'izy mianaka. Saingy za efa jamba sy latsaka tanteraka taminy dia nodiako tsy fantatra izany rehetra izany. Dia naleon'i Zaka nampandeferina ny fifankatiavanay. Nifarana nanomboka mason'andro anio ny ketsa namaritra ahy isan'andro. Atrehako ny fiainako. Veloma mandrakizay ianao ry Zaka malalako. Za koa torak'izany. Tsy hamangy fasana intsony aho. Hotohizako ny lalako. Fiainana vaovao no atrehako manomboka izao. Veloma mandrakizay ianao ry zaka malalako a. Velona soamatsara Zaka rehefa very saina nandritra ny fotoana lava be tany an'ala tany. Ireo mponina tao no nitsabo azy. Tsangambato no natao teny amin'ny fasana satria tsy hita ny razana. Ary io tsangambato io no novangiany sitraka isan'andro. Niaraka notanterahana ny mariazina efatra mianadahy. Teraka zazalahy mahafatifaty sy bolangina aok'izany sy heno sy zaka. Geja. Tantara nosoratan'i Noro Lalaina.